Hanao nem matsiro be tsika androany a! Ataontsika de A à Z ny fomba fanamboarana anazy, atombontsika ny fomba fanamboarana patina nem, de le farce ao anatiny sy fomba famonosana anazy. Bon, tsy handrely tsika, ndao ary. Hanao an'le farce aloha zany tsika voalohany indrindra, mila pâte blanche tsika, de mila champignon noir. Asiantsika rano mafana le pâte blanche sy le champignon noir de avelantsika hilona eo. Ty champignon noir ty eo amin'ny 10 minitra eo, pâte blanche eo amin'ny 3 minitra eo maximum. Vita zay a, maka todikeny tsika, de alaintsika le champignon rehefa masaka de nitetehana, alefantsika ao. De le pâte blanche rehefa masaka ato anatin'ny 3 minitra, alefantsika ao. Maka céleri voatetika, sira, tsika poivre, atao madio ny tanana de afangaro. Hanao an'le pâte nem amizay tsika, arao tsara, maka farine tsika eo amin'ny 1 tasy ohatr'izao a, tasy ty zany ny amatrarako anazy, alefantsika ao. De maka rano mitovy fatrany amin'le farine teo a, maka atody 1 vao voakapoka, de menaka eo amin'ny 1 sotro eo, afaka asiantsika sira kely a, de afangaro. Raha tsy manana atody ianao a, de soloa rano mitovy fatran'le atody iny fotsiny, tsy maninona. Mahazo zavatra ohatr'izao tsika, tsy ranoka tsara ohatr'izao a. Hanao an'le pâte nem aloha zany tsika, de mila an'ity lapoaly tsy miraikitra ity, nefa tsika tsy voatery hanana an'ity lapoaly ity daholo a, donc avoakako le lapoaly a misy ao an-tranontsika tsirairay avy ao, sûr fa misy ohatr'ity daholo any an-trano any. Atoroko anareo hoe ohatry ahoana ny fomba atao a mba tsy hampiraikitra le lapoaly ao an-tranonareo ao. Mila afo tsika mazava ho azy a, tsy miala amin'ny vita gazy. Rehefa mafana le lapoaly de maka sira tsika, alefantsika ao ny sira. Ohatran'ny hoe masahana anaty lapoaly ao mihitsy, dorana kely mihitsy zany le sira. Vita zay a, esorina le sira fa maimay tsara. Rehefa afaka tsara le sira de tsy miandry ela, asiantsika menaka ambony lapoaly. Rehefa tena hita may tsara sy mamay tsara de esorintsika iny menaka iny. De maka mouchoir de fafana ao amizay le lapoaly, esorina daholo le menaka. De efa afaka ampiasaintsika amizay ty avy eo, tsy miraikitra. Afo tena faran'izay malefaka ny ilaintsika. Tsy ataontsika mamay be a, tsy ataontsika mamay mihitsy fa zarazara fa mamay. De alaintsika le paty a, de mila pinceau tsika. Eny amin'ny quincaillerie de efa misy an'ity pinceau ty a, sao de anontany indray aiza misy pinceau. Sorana eo ampovoany eo. Tsy atao mamay ny afo a, vao mamay io lapoaly io tonga de miraikitra amin'io pinceau io, tonga de masaka sur place eo, tsy mety. Tsara ohatr'izao. Mety hoe tady décolle izy a, esorinao tanana ohatr'izao. Zao. Voalohany ihany no somary sahirana ianao fa rehefa tena zatra ianao mandeha ho azy io. De ohatr'izay ny procédé raha ampiasa an'ity lapoaly tsy miraikitra ity tsika. Afaka fafanao kely amin'ny mouchoir misy menaka, tsy maninona. Rehefa tena tsy hainareo mi-gérer an'le afo a, de hafanainao ohatr'izao ambonin'le afo le lapoaly a, de rehefa henonao mafana le lapoaly de vonoinao le afo a. Vonoinao mihitsy le afo a, le lapoaly efa mafana de hosoranao ohatr'izao, ataonao mitovy. De averina alefa ny afo. Decoller-na kely. Vita! Milay a! Voalohany ihany ianao sahirana kely fa rehefa zatra ianao mandeha ho azy io. Hamono an'ilay nem amin'izay tsika, alaintsika ilay paty de maka farce atao amboniny ao a, de ahodina ao, de aforitra ny sisiny roa de averina ahodina, de maka lafarine miaraka amin'ny rano kely atao solona lakaoly a, de ahodina ao de mipetaka, mahazo an'izao tsika. Averiko ihany a. Hanendy an'izy amin'izay tsika, mazava ho azy, afo malefaka. Reo manao nem tena roroana matetika ohatr'izao a, manjary malaky may be ilay izy. Efa manomboka doré izy ity a. Oh le thé.